Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no hihaonantsika toy izao, handre ny Tenin'Andriamanitra mantsy isika, handray fampianarana tsara izany koa ho antsika amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo anie ny fihasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy 17 Oktobra 2024, ibanjinantsika lohahevitra hoe Mihavao ny Tompo ny mpino. Andeha ry havana, dera sy ankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy hankalaza. Mifohaza ry varily sy lokanga, mifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fihena maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka ety ambony tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray o, Andriamanitra mahagaga Ianao fa miasa mandrakariva ary mitarika sy miha miampaiky ny olonao ny famonjena atao noho ny herinao. Fa Andriamanitra Tsitoha Ianao, Ilay hatrizay hatrizay ka ho mandrakizay. Midera sy mankalaza ny Anaranao masina izay Tompo o, noho izany maha Ianao Andriamanitra tsy misy ohatranao izany. Mivavaka aminao izay Tompo o, manoloana ny fahalemenay koa. Mangataka ny famindramponao, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helikay. Afao izahay. Fananao Masina, hanazava anay ny fanambaran'ny Teninao, izay ho vakiana aminay, hamantaranay ny sitraponao, kanefa koa hiavaozanay mbola ny fanompoana Anao. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala Dia ho hitanao amin'ny bokin'i Joba. Joba toko faha-33, manomboka ny andininy faha-19 ka hatramin'ny faha-33. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Anarina amin'ny fanaintainana eo am-pandriana koa izy sy amin'ny fikotrakotran'ny taolany lalandava, ary ny ainy maharikoriko-kanina, eny na dia ny hanim-py aza tsy tian'ny fanahiny. Mihena ny nofony ka tsy hita, ary mitrantrany ny taolany izay tsy hita eo, dia manakaiky ny lavaka ny fanahiny, ary ny ainy manatona ny mpaka ainy. Raha misy anjely ho mpanalalana ho azy iray amin'ny arivo, hanoro izay tokony alehan'ny olona, ary hamindra fo aminy ka hanao hoe, Vonjeo izy mba tsy hidina any an-davaka, f'efa nahita avotra aho. Dia ho tsara noho ny an'ny tanora ny nofony, Hody toy ny tamin'ny andro nahatanorany izy. Hivavaka amin'Andriamanitra izy ka hankasitrahany ary hahita ny tavany amin'ny hafaliany, fa hampodiany amin'ny zanak'olombelona ny fahamarinany. Dia hihira izy hilaza amin'ny olona hoe, Efa nanota aho, fa nanao ny rariny ho heloka, kanefa tsy novaliany araka ny nataoko. Fa navotany ny fanahiko mba tsy hivarina any an-davaka, ary mifaly ny aiko amin'ny fahitana ny mazava. Indro, izany rehetra izany no nataon'Andriamanitra, indroa amin'ny olona, eny intelo aza, mba hamerina ny fanahiny tsy ho any an-davaka, mba hihazavany amin'ny fahazavan'aina. Tandremo ry Joba, ikamenoa aho. Mangina kely aloha ianao, fa izao mbola hiteny. Raha manan-kavaly ianao, dia mamalia ahy ihany. Mitenena fa ta hanamarina anao aho. Fa raha tsy manan-kavaly ianao, dia mihainoa ahy kosa. Mangina tsara, fa ampianariko fahendrena ianao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy antsika, ilay fitiavana ho antsika. Ny hofiainana vakiana tamintsika teo, henontsika, Joba toko faha-33 andininy 19 ka hatramin'ny faha-33, Dia izao, niharan'ny fizahan-toetra mahamay Joba. Tonga namangy azy ny namany telo lahy. Ny tenin'izy telo lahy dia hoe nanoto Joba, na toa iharan-javatra toy izao. Manamarina tena anefa i Joba. Ity anjara mofonainantsika anio ity no teny nataon'i Eliho izay zandriny indrindra amin'izy rehetra. Teny nataony am-pahatezerana, kanefa azontsika mahatakatra fa tsy misy tian'Andriamanitra ho very ny olona ka izao. Miasa Andriamanitra. Miasa Andriamanitra, miasa Izy. Izany no laza amin'ny andininy 39. Indro izany rehetra izany nataon'Andriamanitra mba hamerina ny fanahiny tsy ho any an-davaka, hoy ny voasoratra. Maneho amintsika miharihary izany ry havana, fa tsy mandrimandry na mipetrapetra-poana akory Andriamanitra. Tsy matoanteny hoe atao mantsy dia midika hoe mihetsika. Izany hoe tsy mahatafandrimandry an'Andriamanitra mihitsy raha misy olona na dia iray monja aza mbola mandeha amin'ny lalan'ny fahaverezana. Raha miampita any amin'ny Testamenta Vaovao isika dia ny fanomezana an'i Jesoa Kristy hamonjy izao tontolo izao no porofo mitohaka amin'ny tendany ny amin'izany famonjena izany. Izao koa ry havana ny zavatra faharoa eto, miala nenina amin'ny fombany rehetra Andriamanitra. Izany, miala nenina amin'ny fomba rehetra Izy. Hoy ny andininy 29. Indroa amin'ny olona, eny intelo aza, hoy ny soratra masina eto. Izany no maha-mpihasikasina fa tena manam-piniavana sady manam-pitiavana Andriamanitra. Tsy mba sitrany mihitsy ny hahatonga ny olona hikiry amin'ny fahadisoany, hany ka tsy sasatra mitaona ny olona hiverina aminy amin'ny fomba rehetra Izy. Tsy mba mamely apitaka na miandry kendry tohana mba hamelezana Izy, fa izany no nahatonga an'i Jesoa Niantso hoe, Mibebaha ianareo! any amin'ny Matio toko fahatelo andininy faharoa, raha vao manomboka ny toriteny. Isika koa ry havana, aoka tsy ho saro-tiavina. Mibebaha dieny mbola misy ny fotoana, omen'ny Tompo anao, azonao mibebaka. Fa io Andriamanitra io dia tia anao fa miasa ho anao Izy ary manenina amin'ny fomba rehetra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa tsy tianao hisy ho very ny olona ka miasa Ianao Andriamanitra ary miala nenina amin'ny fomba rehetra koa hamonjena anay. Tompo ô, mameraka manokana ny tokantranonay Aminao izahay, mba ho tarihinao sy havaozinao isan'andro, ekenao ny miara-manapaka sy mandidy aminay ary iorenana izany, eny hamonjy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrahanareo marary mila ny vavakay. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo zokiolona sy sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay. ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy mizara ho anay fahasoavanao. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ho fananao masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy rehetra. Ny vavakay dia toy ny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitorina anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Ho tanteraka aminao ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie ny Tompo ka ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra anie ianao, tahaka ny nanambinana ny fanahinao ihany. Amena. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena.